Saika hiteny zavatra kely fotsiny za. Raha ohatra hoe empoisonnement nahazo an'ilay olona 36 personnes tamin'ny fête d'anniversaire iny dia maty daholo ny zareo. Raha ohatra hoe empoisonnement ilay izy. Fa intoxication alimentaire io a. Dia tsy mi-respecter chaîne du froid sasany a. Tsy afay zany ny jirama misy responsabilité. Misy responsabilité koa an'ny olona nanao an'ilay sakafo. Dia misy responsabilité koa any gouvernement malagasy. Dia mody mody hoe mody hoe asiana rumeur hoe sipanary ministre ilay vehivavy dia izay nahatonga anazy ohatrao. Non. Ny responsabilité an'i Andry Rajoelina no ao anatiny ao, responsabilité an'ny gouvernement an'i Rajoelina no ao anatiny ao, responsabilité an'ny Inona moa no tiako tenenina? Ny hopitaly ao anatiny ao. Hitanareo, sur tous les points et sur tous les côtés ils ont failli. Quand bien même raha ohatra hoe empoisonnement ilay izy a, le hopitaly tsy nanao ny asany. Fa raha ohatra hoe tena empoisonnement ilay izy a, dia maty daholo les 36 personnes narary. Zay. Ataovy anatin'ny sainareo zay. Fa resaka bactérie io a. Dia resaka misy bactérie même dans la viande et tout ça indraindray misy bactérie mihinana ny intestin anareo dia mamono anareo vetivetika donc na toxine on sait pas fa io a dia misy responsabilité andry le Andry Rajoelina de plus de loin ou de près a misy responsabilité andrareo misy responsabilité an'i Jirama io a misy responsabilité an'ny hôpitaly io. Dia izay mahatonga an-drareo mody mitady hoe hoe nisy mpamosavy nisy anona satria hi-detourner-na ny opinion publique. Dia tsy maintsy hoe hitadiavana comme par hasard raha vetivety kely dia hoe misy coupable sahady. Hitadiavana coupable. Ny anah hoe tsy maintsy any amin'le HJRA izay mihitsiny. Olona nefa izay tonga tany tsisy mivoaka velona kobonareo ilay izy fa manoeuvre politique. Ny faille-ny retraretra le Andry Rajoelina faille retraretra amin'ny système no hitantsika io. Raha ianareo zany marary a dia tonga dia fahafatesana satria ny hôpitalinareo tsy afaka miaro. Dia mody lazana fa hoe poizina. Dia hoe zay zany mila hoe mila ina moa no tiako tenenina mila mila analyse toxicologie toxicologique sy ny tariny. Non non non. Raha poizina io dia maty daholo les 36 personnes. Raha poizina io dia maty daholo les 36 personnes. Zay foana ataovy ao anatin'ny saina. Fa io misy anguille sous roche ao ambadika an'io resaka hopitaly HJRA io. Sûr za fa manao zavatra hafa goavana be, famonoana olona goavana be ny ao anatin'io hopitaly io, tsy ny hopitaly public rehetra rehetra eran'i Madagascar. Raha tsika ny tsy mifoha, jour de l'indépendance amin'ny le 26 juin. Fa raha tsika ny tsy mifoha dia ataon'le ataon'le andry manemaniny mihinana homamiadana fotsiny tsika. Raha tsika ny tsy mifoha. Tadidio zay. Io resaka jirama io a dia famonoana olombelona. Tsisy jereo tsara ny fiainanareo a depuis que tsy mandeha ny jiro, tsy mandeha ny rano a, kizarizary. Tsy afaka manao, tsy afaka miasa ny mécanicien, tsy afaka miasa ny mpanao soudeur, tsy afaka miasa ny informaticien, tsy afaka miasa ny olona agent d'administration, tsy afaka miasa daholo ny olona fa bloqué. Satria na tsy afaka miasa koa mivarotra satria ao anatin'ny fivarotana raha ohatra ianao hoe mivarotra sakafo a, ohatra izao hoe ny restaurateur sy ny ny hôtely Dia simba daholo ny matériel anareo noho ny inona? Noho ilay jirama. Zao hoa efa razana koa no omeny antsika. Fa antsika mbola tsy mahita ihany, mbola manaiky an'izay zavatra le Andry a dia mandainga foana ny asany, efa fantatra antsika zany fa lainga rain'ny lainga daholo ny nataony. Hanao hôtel 5 étoiles izy a, nefa ny système sanitaire sy système hospitalier ao Madagascar tsy mihetsika. Donc asivo eritreritra daholo ny zavatra rehetra rehetra fa le andro io a dia ny hamono antsika dia asivo amin'izay le miady e. Aza manaiky vonoin'ireo ato ohatran'ny ohatran'ny homamiadana. Coucou ndry, coucou Nandry Nandriana. Ah, Nandriana fiombonana. Coucou chérie. Zay, aza manaiky rebireben'ireo ny lohanareo a fa analyseo foana ny zavatra ataon-dry zareo. Faites de l'analyse. Analyseo foana ny zavatra tenenina. Jereo tsara, mody hoe enjana hoe sy manenjika ny jirama dia olona contre ny olona ny olona ah, inona moa no tiako tenenina? Mamadika ny tanindrazana amin'izao dia le Andry Rajoelina. Ny olona mamadika ny tanindrazana androany any dia le Andry Rajoelina. Tsy ny olona mi-critique ny Jirama, ny Jirama mampamono antsika vahoaka malagasy ny asany. Famonoana ny ataon'ireo. Tadidio fa Israeliana ny ao ambadika ao ah. Dia ireo faty karana ireo. Dia ireo karana ireo ah, ny Axian, ny famille Ridge ah. Teneniko anareo ah, fa tsy ny hanavotra ny malagasy ny tedaviny ah, fa hamono antsika. Ah, c'est quoi comme marque ça? C'est du Dolce Gabbana. Donc izay. Ah, za ka aky dia aleko marary ato an-trano fa tena efa nanafatra mihitsy ny tsy ho ho any be felatanana. Zany mihitsy ny aza mandeha satria sûr za fa misy trafic d'organes koa ambadika ao. Tsy resaka Tsy resaka hoe fanitranana ny olombelona fotsiny fa fangalarana ny taovanareo koa ny ao ambadika ao. Je suis sûre et certaine. Tsy mbola mahay anona fa ny zavatra hitako fotsiny hoe rehefa nareo any rehefa ny havanareo maty ao anatiny ao dia mangala contre expertise dia jereo hoe ao daholo ve ny organe. Coucou Coucou Debré Brebe Josto. Jereo foana satria sûr zava misy an'io. Sûr zava misy trafic d'organes ao ambadika ao. Jereo foana ny taovan'ny fianakavianareo rehefa miditra ao anatin'io reny hopitaly public reny nareo. Satria ny an-drareo a business ny ataony a. Fa tsy resaka mihitsy hoe fanisitranan'olana fa resaka business. Tena marina mihitsy ny tenenin'i Mambo no malagasy mihitsy no ataondreo. Zay mihitsy ny tanjona ka. Supprimer la population malagasy. Nefa antsika on est même pas 30 mille. Ny vazaha dia efa 80 millions. On est même pas 30 millions. Ho an'ny zanany ny hanorenany ny hotely izay mihitsiny. Ho avin'ny zanany. Ilay zanany nianatra tany amin'ny école suisse iny. Tout à fait. Ny zanaka rehetra rehetra mianatra any amin'ny école suisse daholo. Zareo mananatra any le Suisse e. Tena marina mihitsy ny teneninao hamono malagasy. Zay mihitsiny. Marina mihitsiny izany raha fanafody io jiro io dia efa maty ny gasy. Zay mihitsiny. E kindindreny ty ale mandeha pory any le Arthur Votopory tsisy ilana pory aza le lenamboraza ty ale mandeha pory any le dondrombelona pory ty. Inona marina ny zavatra ataonao raha hamoaka ny biby fampisamborana anareo any ivelany any ry any Andry? Raha oa zao fotsiny e, nareo ao am-potony ara tsy mahavita. Zay rehefa manomboka miteny, zay ara manondro ny zavatra ratsy ataony anareo, nareo ao am-potony ara tsisy samy hesika pory daholo fa manaborotsa pataloha meme a dia manenjikenjika dia namaritra namaritra vody pory a tamin'ny 5000 ariary. Tena eo am-potony ara efa efa voalelilely pory ny vody a, ny vody be atena efa voalelilelin'le andro isan'andro a, nefa tena mbola tsy mahavita mihetsika pory ihany a, fa zatra an'le zatra an'le tombotomboana tombotomboana amin'ny katalina pory. Azo tena tena aloha no mieritreritra hoe ahoana ny fomba anaovan-tena anazy. Tena kely tena tena eo am-potony aho raha tsy mahita ny anaovana anazy pory. Le renamboraza ty, le vaky vody pory ty. Tsaroana kely coucou ndry, coucou. Joyeuse fête de l'indépendance chérie. Ah, c'est pas encore l'indépendance, c'est la fête de la musique aujourd'hui. Coucou ndry. Marary Madagascar eny. Salut ça Patrick. Ohatry ny forona dia tena ohatry ny tainy ny tavatena le lenamboraza ty. Tsy ohatry ny fa tena taiko vao nangereko teo. Efa efa niteny hoe futur Gaza Madagascar tout à fait. Dia zay israeliana ny ao ambadika ny ao ambadika ny Jirama nareo a dia efa taro zay fa rehefa ny israeliana ny tafidifiditra ao anatin'ny firenena israeliana nomena 60 mille hectares de terrain rehefa ny israeliana ny tafiditra firenena dia razana pory zay raha tsy mihetsika pory tenisany satria ndrareo a manao an'io resaka le resaka Shoah io foana ny averina any am-bavany hoe zay victime Shoah fa tsika victime n'inona tsika malagasy victime ny esclavagisme victime n'inona tsika malagasy victime ny traite négrière victime n'inona tsika malagasy victime zany rehetra rehetra zany nefa tsika tsy samy hetsika tsika mbola manaiky andevozin'ny olona mpanandevy ihany zay. Bonne continuation, bon courage, merci euh, Machitak. Donc, ny allocution an'le Andry Rajoelina dia sady zay famelena kolaka ny olona mikritika ny Jirama nefa ny Jirama no tena mamono ny vahoaka malagasy, ny Jirama no tena manao crime contre l'humanité amin'izao fotoana izao miaraka amin'le Andry Rajoelina sy ny forongony amin'io resaka predator io. Mahaiza mihetsika dia mahaiza mitsangana. Fa reo a tsy hamela anareo velona zany a fa raha nareo mbola manaraka an'ireo a dia razana ny zanakareo. Jereo tsara e, zanakan'olona mana manamanaka tao ihany ne le zaza maty teo e. Jereo razana fotsiny sisa. Zanaka olona manamanaka tao ne le 17 enfants teo e, le 17 personnes teo e. Olona manamanaka tao, tsy le olona mahantra farany ambany indrindra fa olona manan-katao no vonoin-dry zareo e. Dia asio eritreritra hoe mbola hijanona eto ve ny vahoaka tsy miady ho an'ny tanindrazany a, tsy mahasahy manome ny ainy ho an'ny tanindrazany a, dia vahoaka tsy tsara avotana. Bonne bonne fête mode de la musique. Merci mon amour. Tena zany ma ma cause marina. Zany aky ah, tena efa nimban'le gasy mihitsy, tena ninja mihitsy ny tanjona andreo hoe le fitondran'ireo zay mihitsy ka. Coucou ma chérie, coucou ma Louva. Long time not to see you. Yes, because ici Facebook cut our live. That's why I'm not in Facebook. I prefer to stay in TikTok. Ah, coucou Ndry, long time to see you. See you. Ah, inona de inona nefa no ma mahatamana anao any any an-trano, satria za za zanaka mpandana mpanandevo koa ka de za zay mahatamana anapory aty, za zanaka mpanakarena pory a, de za koa tsy le olona le manne manoatrinao mivovopory eto amin'ny page-ko eto. Zay mahatamana anahy aty amin'ny trano tany mpanandevo satria misy rana mpanandevo koa ato amin'ny ato amin'ny tenako ato. Kopy tena angamba zay. De zay tsy le rehefa manana rana mpanandevo de tsy manaiky andevozina. Fa ny olona manne manompo ohatry tena ataonay andevo pory. Kopy tena angamba zay de takatra tena, fa raha fantako pourquoi ny ao ambadika an'io a de manne many ny tena. Tsy tsy morora nanaovako atena fa tapatapako sarasarasako ny tavatena. Coucou Tsoto. Le kindindreniny ty, le lenamboraza ty, le mpivarotra tanindrazana pory ty, tsy tsara mijanona pory. Ho velona pory fa tonga de matesa faingana pory. Ça c'est efa famonoana ny vahoaka antsika nataon'le Andry Rajoelina, de tadidio zay. Valy fingika fingaka. Manja be ndry, coucou ndry. Tonga indray ny bus ninday au courant chargé nanio. Le bus électrique tena mampime be a. Na l'électricité aka tsisy fa ny chargé nanazy ahoana nga? Ya, hitako tsara mihitsy ny jereo tsara ny fanaovany fanaovany tsintsina ny vahoaka. Projet tsy miditra ao anatin'ny fivoaran'ny vahoaka mihitsy ny ataony a, fa le projet ampiana any amaniny ny vahoaka foana. Satria inona? Satria tsy izay mihitsy ny tsinjovin'le Andry, tsy ny fahasoavan'ny vahoaka mihitsy ny tsinjovin'le Andry fa fanaovana anazy manne manina. Izany no entina manaraka. Sady efa saika tany Madagasikara no nalefa ny fa saingy tena Palestine no nalefa ny finalement. Izay mihitsy, non non. Io resaka tany Madagasikara io a, solution finale ny Hitler, Himmler zany no décidé an'izay a, fa discours sur discours loatra saika hoe omena tany a, tsy hoe omena tany hoe omena tany fa saika hoe vonoina any Madagasikara daholo, exterminena any Madagasikara ny Jiosy. C'est différent. Tamin'ny Jiosy nanao attentat tao à Londres sy nanao famonoan'olona be dia be satria nitady ny tany hipetrahana any Palestine, satria Palestine foana nefa nitedaviny a, fa tsy resaka Israël, tsy resaka hoe Madagasikara zany, aza aza confondena mihitsy ny tantara. Fa io a Madagasikara natao centre d'extermination, ny base nanaovana andefasana an'ireny Jiosy ireny tamin'ny voalohany any Madagasikara hi-exterminena anazy. Fa tsy nandeha satria mandany vola be loatra ny resaka tamin'izany, mbola resaka bateau ny de ny transport fa tsy resaka aviation, tsy resaka avion. Donc tsy mitovy mihitsy ny tsy hitovy mihitsy ny saron'ny palestiniana sy ny saron'ny malagasy. Ny olona rehefa ianao tsy mahay tantara de afaka rebireben'ny olona ohatr'izany. Fa raha ohatra nalefa tany tany Madagasikara ireo Jiosy ireo de tsy hoe ivelomany mihitsy fa afatesany. Solution finale. Solution finale ny de tsy afaka na rehefa tsy afaka nampiasain-drareo tany Madagasikara le izy a, de nampliquer-ndrareo teto Europe. Raha tianareo ho fantatra. Fa aza afangaro le tantara. Mila mahafantatra précis raha ohatra zao ireo manao ana reny a, de jereo daholo ny fandehany rehetrarehetra. Fa aza afangaro. Fa raha ohatra ny tany ny Jiosy a, de fa razana daholo ny zareo. Sady efa zay. Donc mianara tsara tantara fa tsy hoe anina fa tsisy mihitsiny. Tsika anie misy raha jiosy e. Tsika anie misy raha jiosy e. Ny ancêtre antsika misy jiosy e. Raha ohatra hoe nord est de Madagascar dia misy raha ana jiosy. Nefa tsika malagasy rehetra rehetra plus ou moins mitovitovy daholo ny raha antsika malagasy. Marina izany. Tena marina izany, mampalahelo Madagascar. Tena mbola ela hoe mbola ho ela angambany ve Madagascar fa tonga saina sa hoe on est heureuse foana, on est imbécile, on est heureuse izy ny anina zay. Tena mampalahelo reny nisy fitokanana atao tsisy hita daholo, tsisy hita e. Zatra tolorana fotsiny mba tsy tenenana hoe vendrana. Un peuple qui ne se bat pas pour sa patrie et un peuple qui n'ose pas se battre parce que a peur de la mort ne mérite pas d'être sauvé. Mafy akia zany mahazo an gasy zany, trop be, trop be. Efa hoe zanaka mpanankarena io maty a. Efa zanaka mpanankarena izy maty. Tsy hoe anona tsony a, tsy hoe le mahantra kely taritary amin'ny stade Barea. Efa niakatra niakatra d'un cran le famonoana olona. Niakatra d'un cran le le sorona. Possible hoe olona valo no tsisy an'izany. Aza mampime. Io a de resaka intoxication alimentaire. Raha io a hoe fanampozinana zany de le olona 30 narary, le 39 personnes narary iny a maty daholo. Tsisy olona tafavoaka amin'izany hoe fanampozinana zany rehefa hoe pozina zany apetraka ao anatin'ny sakafonao. What's up, go? How you? What's why you go away? I know. That's why you go. I know. Hello you. Hey, ma rebelle, bisous pour ndry, c'est je t'aime, cœur sur toi. Ma anta, Rajonarivelo. Ngy calme. Tiako be lao izy. Jusqu'à amin'ny toetsainao mbola hitako ihany, bisous. Bisous be. Keita Malik. Tokony lelena ina ki, lelena ina ki ninona pour Donaty tany Famasosipory eno a. Tokony iny mihitsy ny nihinanana azy pory tao. Rajaona Malamy misaotra e. Bisous fitiavana. Mba ataovy kokoa kokoa ndry fitiavana ardy. Vérifions ndry. Nge zay lazaiko zay fa le tsina efa haiko, efa fantako io tantara io. Moi, je connais l'histoire hein. J'ai pas j'ai connu l'histoire, je connais le programme d'Hitler et le programme de Vichy pour envoyer les Juifs à Madagascar. Je connais cette histoire, mais c'est pas pour les envoyer pour vivre hein, c'est pour les envoyer pour les exterminer. C'est différent de ce qui se passe en Israël. Les premiers attentats, je le dis en français, les premiers attentats terroristes, c'était à Londres et fait par des sionistes. Donc c'est pour ça qu'on a accordé la Palestine aux Israéliens. Il faut apprendre l'histoire, il faut connaître l'histoire. C'est pas, c'est dans une situation différente. Tsy mitovy situation io. Tsy mitovy situation à Madagascar tamin'ny dans les années 1900, 1939-45 hein, si ny situation après 1945. C'est la situation après 1941, après les attentats de Londres. Nous, on a tout gagné Israël. Ils ont donné Israël aux sionistes, aux Israéliens. Faut apprendre l'histoire, hein. C'est pas quelque chose d'insurmontable d'apprendre son histoire, ses propres histoires et tout. Donc, ce ne sera jamais la même situation à Madagascar et en Palestine. Atao manemany reo mpitondra pory zay mihitsy ny tsika koa misy jiosy e. Nous, on a du sang juif, on a des rituels juifs, on les a toujours jusqu'à maintenant, on les pratique. Merci Ndri. Tena marina ny expression imbécile heureux, tout, tout à fait. Salut ma Cléopâtre, mon amour, cœur sur toi. Salut, c'est ma Safira. Coucou Fanza Lucia Lulu. Lazaina Gérard fa 17 ono araky no maty a koa nefa nisy sipanao long texte iny hoe plus de 20 morts de maman'ilay sipany teny hoe 18 ans. Izy nefa le sipa nanao texte hoe feno 20 ans. Izy le sipa amin'io ami proche tompony anif hono nefa tsy voasa tany amle tsy voasa tamy ah ok coucou fanitsanana coucou ndry voilà donc zay le izy a resaka resaka intoxication alimentaire io de mody lazana fa fanapozinana resaka tiandrareo réglena satria voatifitra daholo raha nareo nareo marka nataoko daholo a na ny hôpitaly a na ny jirama a toutes les institutions hospitalières a voatifitra daholo a de tsy maintsy manao allocution le andry satria fantany tsara mihitsy ny a porte ny zavatra teneniko eto ary fantatra ny tsara mihitsy ny hoe tsika malagasy efa tsy manaiky tsahandreo tsony a fa mifo daholo de zay mahatonga andreo a hitanareo raha ohatra za manao vidéo ohatra tsika efa 200 000 personnes de hoe 150 personnes fotsiny ve nijery ana satria signalena ny zavatra teneniko rehetrarehetra satria zavatra marina tsy hoe zavatra lainga fa zavatra marina apietsika ny sainy vahoaka rehetrarehetra de zay mahatonga andreo a manao an'izany fomba fisainana zany a fa tsika tsy manaiky a ary hitanareo mody opaopana détournena détournena-ny idétournena ana amin'ny zavatra tiako tenenina sy ny zavatra tiako ampita satria tsy maintsy fantatry ny vahoaka ny zavatra ratsy ataon'ireo mpitondra reo reny etsika andrika lalalatina hoe ny jirama sy ny tariny reny efa eritreretinareo hoe 200 milliards d'euros niditra 22 milliards d'euros niditra ao am-paosin'le Rajoelina isan-taona raha io base de Tuléar io no mandeha de matahotra andrika lalalatina sindry le sindry le Ravatomanga hoe anakarena be kokoa no izy amin'izay ndry le andry de zay mahatonga an-drareo mihetsika ary ils ont intérêt satria fantatra an-drareo tsara mihitsy ny fomba le andro fa il est fourbe ary mahavita mamono ny olona nanohanana azy hatramin'izay olona tsy manana reconnaissance amin'ny olona na io na le andro na ny vadiny a de ohatr'izany ny aty tsy tany tsy misy milay a kokoa ela milay ranga kokoa ndry kely ambelany kely vienina ny aty tsy tany tsy misy lalana zay mihitsy ny maty kokoa ndry aridona merci andry foana aloha mala maheno maneho ny hevitra ohatran'izany. Coucou Cynthia, tout simplement j'adore. Je t'aime aussi Notina. Zany mihitsy ny aky Cynthia. Milay ndry manohana ny malagasy foana. Tsika malagasy mitsangana foana. Na misy raha sinoa na misy raha na misy raha vazaha. Ny raha anao malagasy no tsy maintsy mandeha aloha. Satria ianao a tsy ho raisin'ny sinoa mitovy amin-drareo mihitsy ary tsy ho raisin'ny vazaha mitovy amin-drareo fa ny gasy mitovy aminao kosa andray anao foana. Donc tsika hiady sy hitsangana ho an'ny tanindrazana. Ary tsika efa maro a, efa maro be dia be mihitsy tsika ny miady ho an'ny tanindrazana. Io a de isy zavatra hipoaka ao Antananarivo ao, teneniko anareo. Isy zavatra hipoaka ao Antananarivo ao a, tsy avy amin'ny opposition mihitsiny fa avy amin'le olona ao anatin'ny le Andry Rajoelina ihany naman'le Rajoelina ihany na hipoaka an'io. Efa matahotra be le maire ny Tananarivo hoe hisy bomba hipoaka amin'ny 26 juin ary hisy zavatra hipoaka hikorotana be io alohan'ny 26. Donc mahaiza mitsangana, mahaiza miady dia mahaiza miprofita. Hitanareo tsara koa fa ireo gendarme reo a rehefa tena mena ny pression dia tsisy atokona. Possibilité divertissement amin'ny jiro tapaka lava io satria matahotra izy izy ho grève daholo ny peuple ie satria eo a afaka mivoaka fête nationale zany afaka mivoaka afaka manao izay tiany atao. Hitanareo aty andafy rehefa fête nationale zany misy manandoro misy manandoro tomobile misy korotana be io ny zavatra atahoran-drareo indrindra io resaka fête nationale rehefa 14 juillet ny alerte sy ny vigilance enjana be tsy vigilance orange fa rouge directement tena tena mijaly malagasy tena mijaly merci à toi. Fa ianao mba mahasahy mijoro miady ho an'ny tanindrazana ary any an-tany lavitra ary cœur sur toi. Merci mon amour, cœur sur toi aussi. Efa nisy nanampoizina efa saiky maty a. Fa samy manana ny anany. Samy manana ny inona moa no tiako tenenina, olona mpanitrana anazy. Du coup a, courage be daholo nareo a. Aza mieritreritra hoe io resaka an'io fanampoizinana fa eritrereto hoe intoxication alimentaire, responsabilité an'ny Jirama, responsabilité an'ny système hospitalier, responsabilité an'ny HJRA zany, responsabilité an'ireo ary ireo aza lâchena mihitsiny. Zay a, fa bisous be daholo nareo a. De lol pour tahin'Andriamanitra, tahin'ny rasany, tahin'ny Zanahary, tahin'ny fanahy eto, tahin'ny fanahin'ny rano sy ny tany, tahin'ny fanahinareo sy ny tenareo, tahin'ny fanahin'ny sept planètes. Lion, tu as mangé le lion partout. Aza comparena an'ilay any aky aty amin'ny firenena. Ka ina moa tsy maintsy comparena satria izay no tokony ho tedavina. Tsy maintsy hoe manana liberté daholo ny olona rehetrarehetra. Zay ny but zay. Fa tsy olona mahantra kely sy manne manotrany foana. Donc moi je fais la comparaison, c'est normal. Parce que quand tu as vécu ici et tu as vécu là-bas, il faut quand même une certaine comparaison pour peser le chemin à parcourir. Tsy maintsy hoe lanjana tsara ny lalana tokony diavina. De tsy maintsy mahafantatra hoe inona ny but a, aiza ny tokony aleha, inona ny zavatra ratsy, inona ny zavatra tsara. Ny olona rehetrarehetra tsy manana an'io système de comparaison io foana ao anatin'ny lohany. Raha tsy manana an'io izy a, tsy afaka mandeha miakatra. Zay fa lol pour.